Tompoko lahy sy tompoko vavy dia mamerina ny fiarabana amintsika rehetra tonga amin'izao andro faharoa partie faharoa amin'ny consultation nationale des jeunes eto Madagasikara ho amin'ny fanomanana ny plan d'action national budgétisé 2021-2025. Ny fampatsiahivana kely ho atao angamba dia hoe inona le plan d'action national budgétisé. Ny plan d'action national budgétisé, planification familiale dia tetikady anankiray. Tetikady anankiray izay misy vola ataontsika hoe budgétisé zany izany hoe misy vola zany natokana ho fanatanterahana an'ilay izy. Fa maninona moa zany tsika ny tokony hanao fanomanana ho amin'izao plan d'action national budgétisé 2021-2025 zao satria ny plan d'action national teo aloha zany dia efa lany daty tapitra tamin'ny taona 2024 ka manomana ny leto plan d'action national budgétisé manaraka isika. Amin'izao fanomanana ny plan d'action national budgétisé manaraka izao dia tsara ary tena irina tokoa raha mba hisy fond spécial na hoe partie manokana voatokana ho an'ny tanora ka izay ny antony mahatonga antsika mivory sy ny ona nandritra ny volovolana nanomana mba ahafahantsika hoe mampisongadina ny filan'ny tanora amin'ny resaka planification familiale. Etona moa dia tsy haiko ny tsisotra an'ireo ministera izay ataontsika hoe nanao ny tutelle sy nanampy antsika dia ny ministère ny jeunesse et sport ary ny ministère ny fahasalamam-bahoaka. Efa ireto amintsika eto moa zany ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena ka rehefa tapitra izao lahateny izay ataoko izao dia omenan'izy ireo ny fitenenana alohan'ny hanombohana ny session miaraka amin'ny Eureport sy ny UNICEF. Ka avy hatrany ary dia omeko ny ministère ny jeunesse et sport ny lahateny raha toa ka efa afaka miresaka sy mitafa amintsika izy ireo. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Merci beaucoup Osea nameny fitenenana. Taleno roaingo misahana fahasalamana sy ny fiarovana ny tanora avy amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena. Mankasitraka be tabe amin'ny fanasana ahafahanay mifampizara ny zavatra misy ny tetikasa ihany koa ho an'ny tanora rehetra zany ao anatin'ity consultation nationale des jeunes ity arahotana ihany ny fotoana efa niaraka teto foana isika fa amin'ity indray mitoraka ity dia manana fizarana anankiroa izahay dia mikasika ny hoe ohatry ny ahoana ny cadrage izay hitondrana zany ireo fiantohana ny tanora sy ny fiaraha-miasa amin'ny tanora zany eo anivon'ny ministera toy ireo ministera maro izay misalaha amin'izany hoe mahakasika ny fandrindram-piterahana izany. Dia milohany hanaovana ny fizarana izay cadrage izay dia misy ekipa ihany koa etona izay hitondra vokatra anankiray zany mahakasika ny hoe ohatry ny ahoana ny zava-misy manerana izao tontolo izao ny tendance misy vokatra iray ao anatin'ny marobe izay efa ny fampizarana ireo ihany teo ihany koa dia miaraka amin'ny UNICEF ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena manana tetikasa anankiray mahakasika ny hoe Eureport dia natao moa izao fotoana izao fampizarana izay Eureport izay ahafahan'ny tanora manerana Madagasikara mahafantatra sy hoe hisitraka izay asa iarahana ao anatin'ity tetikasa Eureport ity. Dia amin'ny farany ao hitondra izay cadrage izay amaranana ny intervention ny ministère. Misaotra indrindra tompoko. Ya dia misaotra lehibe dia lehibe anao talena izay teny fampidirana ho amin'ity session ity dia avy hatrany angambany dia afaka tsika miditra ao anatin'ny session voalohany amin'ny tapakandro faharoany ity andro ity ka dia omena ny anareo angambany fitenenana. Mariako moa fa ny modérateur izay araka amintsika dia Luc Fezoniana izay eto amin'ny ankavanako izy no hiditra andrindra ny session anankiroa mifandimby miaraka amin'ny namana maro samihafa ka dia anareo ary ny sehatra tompoko dia mirary soa ho antsika rehetra. Falmerabantsika rehetra ato amin'ity atrikasa momba ny fankakevitry ny tanora manerana ny nosy ity dia mankasitraka ny taleno roaingo name fitenenana
Dia mamerina fisaorana ihany koa ny advocacy for youth Madagasikara nahafahan'ny ministera sy ny UNICEF manatontosa izao fampahafantarana amin'ny ankapobeny ny fandarana anankiray eo anivon'ny ministera izao dia ny You Report Madagasikara izany. Dia alohan'ny anombohana dia faniriany Madame le DGJ izay présidente ny comité de pilotage ny You Report no hiaraka amintsika eto fa no ny andraikitra izay mbola sahan'ny hafa moa dia tsy afaka eto izy fa soloinay tena eto. Dia misaotra antsika sahady amin'izay. Ka tsy ho lava resaka fa tonga dia hiroso avy hatrany amin'ilay fampahafantarana sy fampirisihana antsika rehetra izay handray anjara feno amin'izany hoe You Report Madagasikara izany moa izany izahay. Dia ho ampahafantarina eto izany izahay 4 mianadahy reto no ifanesy handray anjara fitenenana. Ny tenako Rajaonarivelo Faliarso, vice-présidente ny comité de pilotage central ny You Report Madagasikara. Dia eo ihany koa Ranjoanson Livaniana Saoly izay inspecteur de la jeunesse et des sports eo anivon'ny Direction générale de la jeunesse eo amin'nivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ary eo ihany koa Ramatoa Rakotseny Norengo, directeur de la santé, de la reproduction et de la protection de la jeunesse eo amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ihany. Ary iresaka amintsika tokoa Lalason Sederaniana, izy dia point focal ny You Report eo amin'ny UNICEF Madagasikara no niavian'ny CDR izany. Ireo izay 4 mianadahy izay resaka amintsika momba ny You Report Madagasikara. Dia ireto avy ny vontoatin'ny resakantsika izay mahakasika ny You Report dia misy teboka anaky 9 izy ireo. Voalohany aloha ho ampatsiahivina ho an'ireo izay efa mahafantatra ary ho ampahafantarina ho an'ireo izay mbola tsy mahalala hoe inona moa ny hoe You Report maneran-tany ary manao ahoana ny fomba fiasan'izany hoe You Report izany. Dia manarak'izay inandray ny You Report Madagasikara ho resadresahana eo dia eo ihany koa izavy moa no mpiantsehatra amin'izany hoe You Report Madagasikara izany. Dia ho ampahafantarina amintsika dia tonga dia ampiaritsika ihany koa hoe ohatry ny ahoana ny inscription ny You Report Madagasikara dia hijery an'ilay hoe visualisation des résultats isika ary omena antsika rehetra avy any amin'ny faritra 2020 avy eo ny fitenenana ahafahantsika mametraka fanontaniana sy manao fanamarihana mahakasika ny présentation ny You Report. Ireo no votoatin'ny ty présentation ataontsika ity. Iroso avy hatrany sika amin'ilay hoe You Report maneran-tany. Dia ny You Report dia misy maneran-tany programme anankiray maneran-tany izy io misy amin'ny firenena misa 28. Ny You Report dia fitaovana anankiray outil numérique marihana moa fa indraindray misy dika amin'ny teny malagasy ilay izy dia ialana tsiny kely aty am-piandohana mety misy mifangaro amin'ny teny frantsay. Dia averiko kely manerana ny firenena 28 no misy an'ny You Report amin'izao fotoana izao manerana an'izao tontolo izao. Outil numérique ahafahan'ny mponina indrindra ny zatovy sy ny tanora ny You Report mba ahafahan'izy ireo hoe maneho hevitra. Ny UNICEF no angadina ananana sy viana ahitana ny You Report maneran-tany izay ary nanomboka tamin'ny taona 2012 no ny antombohany. Dia ny You Report izany dia mampirisika ary mampirisika an'izay hoe firotsahana an-tsehatra ny tanora izay 14 hatramin'ny 30 taona amin'ny resaka hoe participation citoyenne ny fandraisany anjara amin'ny maha olom-pirenena azy ary izany dia tanterahana amin'ny alalan'ny famaliana maimaim-poana ny fanadihadiana isam-bolana.
ireo fanadihadian'ireo dia alefa amin'ny telefôna amin'ny finday ny reporter ny tanora sy zatovo 14 hatramin'ny 30 taona izany. Marihana fa ny report dia outil de participation numérique gratuit anonyme zany hoe numérique aloha ilay izy zany satria isika amin'izao fotoana izao efa mampiasa ny resaka izay hoe numérisation izay dia maimaim-poana koa ilay izy tsy andoavam-bola fa tena maimaim-poana tanteraka ary tsy fantatra zany anonyme tsy fantatra hoe iza no teny anty namaly anty fa tena hoe ajaina tanteraka izay hoe anonymany io reporter zay. De manarak'izay toizantsika ihany ny izay fampahafantarana ny report zay de raha eto amin'ny Afrique de l'Est et du Sud de toy izao ireo ny firenena izay efa misy ny report eo ny Zimbabwe, Tanzanie, Zambie, Ouganda, Mozambique, Malawi, Lesotho, Burundi, Botswana, Afrique du Sud ary Kenya zany no faraparan-teo nampiasana an'izay hoe report zany. Zany hoe 1,911,959 io reporter zao no misy aty amin'ny Afrique de l'Est et du Sud. De amin'izao fotoana izao zany isika eto Madagasikara no miditra amin'izay hoe io report zay zany hoe misy manomboka izao ny hoe io report Madagasikara ankoatran'ireo firenena ireo zany. De ndeha hojerentsika hoe ohatran'ny ahoana ary ny fomba fampiasantsika an'izany hoe io report zany. De reto zao avy dingana arahana zany amin'ny hoe io report. Voalohany indrindra aloha ilay olona 14 hatramin'ny 30 taona teo de mandefa maimaim-poana ny teny fanalahidy na hoe mot-clé amin'ny numéro court. Ny firenena tsirairay avy zany samy manana ny numéro courtny de mandefa an'izay ilay olona hiditra io reporter na tsika zao ohatra hoe 301 fa amin'ny ankapobeny zany de mandefa an'izay mot-clé zay de rehefa vita izay dia misy fanontaniana eo mahakasika ny taona, lasa vavy, ny faritra, ny asa, sa mpianatra de valiana izay de mahazo message amin'izay hoe ianao de io reporter de eo zany ianao aloha voalohany indrindra tafiditra ao anatin'le 1,900,000 tato aloha le resantsika ny tombo anankiray zany zay ny reporter zay ny dingana fahatelo. Ny fahaefatra de mahazo fanontaniana misy fanontaniana mahakasika ny lohahevitra mifandraika amin'ny fiainan'ny zatovo sy ny tanora ilay olona misy fotoana samy manana ny azy ny firenena fa ny antsika Madagasikara zao ohatra ny hoe isam-bolana fa samy manana ny izay hoe fahazonan'le andiam-panontaniana zay de ny dingana farany ny valin'ilay fanontaniana fanehoan-kevitrin'ilay tanora rehetra zany dia hita en temps réel amin'ny site web ny io report isaky ny firenena. Zay ny dingana 5 izay hoe fomba fiasany hoe amin'ny io report izay. De amin'ny firenena hafa zao de tsara fantatsika fa ny report de ampiasaina ihany koa amin'ny alalan'ny WhatsApp, Messenger, Viber ary Instagram eny ary. De menanita le Rakotse Noroengo de SRPJ atao anivon'ny ministère de la jeunesse et des sports ny fanohizana. Merci beaucoup Faly. Anoisantsika anazy de ndao ary hojerena hoe inona avy ireo lohahevitra izay tokony hoe ho trandrahana ary ihany koa ahafahana mahazo ny fifanankalozana amin'ireo tanora marobe zany maneran-tany. De reto misy maromaro
anisan'izany gouvernance EP zany hoe resaka allô Oui. mandeha Maheno maheno talo. nareo Maheno. oui gouvernance EP zany hoe ny resaka fandriam-pahalemana consolidation de la paix dia mba ahafahana mahazo an'izay hoe ohatrany ahoana ny bonne gouvernance ny pratique familiale essentielle zany hoe inona avy ireo tokony ho toetra zany na comportement zay tokony ho tokony ho alainy tahaky ny fianakaviana tsirairay avy essentiel ilay satria tokony ho vaindondra razana tokony ho hainy ny fianakaviana tsirairay ao anatin'ny tokantranony mba ahafahany mandrindra ny fiainany miainga ao tokantrano ary reny ihany koa no entin'ny zanaka rehefa mivoaka ny tokantrano izy dia eo ihany koa ny éducation ny fanabeazana afaka resahana soamantsara zany na dia hoe tsy domaine mivantana ho anay ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena ary izay mikarakara an'izy ity fa misy ihany kosa nefa anjara asan'ny rehetra no mifanohana hoe raha efa nitsokan-darana ny tanora anankiray dia mila averina kosa izy mba hanana ny entre guillemets dignité zany eo anivon'ny fiarahamonina ary eo anivon'ny firenena. Eo ihany koa ny fahasalamana ho an'ny zatovo sy ny tanora ny fahasalamana somary hoe any ankapobeny izy io nefa ihany koa araka ny maheto antsika rehetrarehetra dia afaka indrindra resahana afaka ihany koa trandrahana afaka hifanankalozana hevitra ny mikasika ny hoe fahasalamana ara-pananan'ny tanora mba hahatonga ny tanora tsy hananao foana tsy tena lava be intsony satria hatramin'ny omaly nareo efa namoaka ny marary ny tanora tsirairay any amin'ny faritra hoe fa maninona mbola misy ankizy kely vavy bevoka aty aminay fa maninona zao tsy misy tobi-pahasalamana sy ny tariny dia izay fahasalamana ara-pananana izay raha bangona amin'ny teny tokana dia hoe mbola tena hoe anisan'ny ady atrehantsika dia ao anatin'izany koa moa izany ny planning familial eo ihany koa nefa ny toe-draharaha izay misy eto amintsika tsy afa-miala tsika toa ireo firenena lehibe rehetra sy ny firenena Afrika akaiky ao dia mila jerena ihany koa hoe raha izao ny resaka coronavirus amin'izao fotoana izao tamin'ny herintaona efa hitantsika dia ohatrany ahoana koa mbola ho amin'ny ho avy sanatria mbola hoe tsy fantatra hoe firy taona izy ity vao hijanona dia na dia resaka fiarovana ho an'ny tanora arany ao anatin'izay ny fahalalana rehetra mila fantatra daholo sy mila nanana ny tanora rehetra dia anisany izany lohahevitra ho jerena ao anatin'io. Anisany ihany koa zany raha jerena eto ilay hoe ho an'ny U-report dia ny UNICEF efa niaraka tamin'ny ministera niara nivohy betsaka kokoa satria eto tsindriana manokana ireo ilay hoe PFE afoizina amin'ny hoe PFE ho an'izay tanora efa naheno an'izany dia eo ny fiarovana ny tanora eo ihany koa ny resaka rano fidiovana fahadiovana dia eo ihany koa ny resaka hoe ady amin'ny voka loloatra ny fampanambadiana loloatra ary miainga ihany koa amin'ny hoe PFE izay hijerevana ny fampivoarana an'ilay ankizy kely dia mbola tena hoe any amin'ny fahazazany dia jerevana ihany koa ny zo rehetra izay tokony hananan'izy ireo dia ny asa rehetra moa izany izay atao mbola ho hitantsika ihany rehefa avy eo anivon'ny ireny ivitoerana mikarakara ny tanora na io public na privé na izany hoe na miankina fanjakana na tsy miankina fanjakana dia eo ihany koa ny resaka hoe citoyenneté izany hoe ny maha olom-pirenena anankiray ny tanora inona ny ataony eto amin'ity firenena ity mba hampandrosoana zao efa anisany asa ataonareo ho fampandrosoana ny tanora namanareo amin'ny efa resaka hoe fandraisana anjara ao anatina hoe participation citoyenne tsy adintsika ihany koa ny resaka hoe fiovaovan'ny toetrandro satria raha ohatra tsika mieritreritra fampandrosoana raha ohatra tsika mieritreritra ny tanora rampitso inona no apetrakantsika anazy ireo raha ohatra ny hoe lanintsika zao daholo hosombaintsika daholo zao ny tontolo iainana hosombaina daholo ny ressources naturelles sy ny ressources écologiques rehetra izay mampiodina sy avikavika iainan'ny tany sy isika olombelona dia
mila zantsika mahay tsara mihitsy mitantana an'izay dia mino fa ho hain'ny tanora ny mifanakalo sy hijery zany hoe ohatry ny ahoana ao anatin'ny U-report rehefa mifanakalo ihany koa amin'ireo tanora rehetra maneran-tany sy ny amin'ny faritra rehetra toy izao ataonareo izao. Tsy adino ihany koa araka izany ny resaka hoe fialamboly satria ao anatin'ny filàna tanteraka ilain'ny tanora izany ary mipaka amin'ny farany indrindrany tsy hoe kely izy dia natao aty amin'ny farany fa ny tanora dia mila manana ny anton-draharaany ny anton'asany fa sanatria tsy hoe ao anaty hoe efa 5 telopolo taona dia hoe mbola tena ho sahanina zany dia fantatritsika tsara fa hoe ho sahirana ny firenena raha mbola ao anatin'izany tsika fa mba hafa indray moa izay zavatra fa ny tiana hiaviana eto mba ahatonga ny tanora anankiray hizaka tena ihany koa dia io zany ny resaka hoe entrepreneuriat et emploi des jeunes ny fizakana arak'asa ho an'ny tanora ary ny asa ho azy ireo. Izay zany hoe mahakasika ireo hoe thématique de sondage izay ao anatin'ity U-report ity. Saotra tompoko. Ohatra ny Madame DSRPG namelabelatra antsika izay thématique de sondage izay dia eto akaiky eto Madame Liva hiresaka amintsika ny U-report Madagasikara sy ny partie prenante rehetra amin'izay U-report izay. Misaotra betsaka ny faly andeha ro jerentsika hoe ahoana marina moa zany ny mahakasika an'ity U-report ity eto Madagasikara. Ny U-report moa zany dia efa nivelabelarin'ny fary teo fa outil numérique izy io izay nidéveloppen'ny velabelarin'ny UNICEF zany. Ny programme U-report zany dia ny UNICEF Madagasikara no napiditra azy teto ary ny UNICEF Madagasikara ihany koa no mitondra azy zany dia ny décision finale zany hoe ny hevitra tapahana farany zany dia any UNICEF Madagasikara daholo ihany fa ny partenaire principal indray izany hoe ny miandraikitra amin'izy amin'ny UNICEF zany dia ny partenaire voalohany dia ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena amin'ny alalan'ny direction générale de la jeunesse izay manana rôle ho amin'ny fampandehanana tsara ny comité de pilotage central. Misy moa ny comité de pilotage central mbola ho jerentsika amin'ny manaraka eo fa ny lancement officiel zany lancement officiel ny ty programme ty dia no neritreretina hoe ho atao amin'ny 16 juin 2021 izao kanefa moa zany dia vinavina io fa miankina amin'ny contexte ahafahana tena manatanteraka an'izay fa vinavina ihany io alohany zany dia andeha ro jerentsika hoe iza daholo ny mpiantsehatra ao amin'izany U-report Madagasikara zany efa noteneniko teo aloha hoe misy ny comité de pilotage central izay ahitana ny MJS ao ny SG DGJ DSRPJ ary ny DPL dia ny UNICEF Madagasikara dia ao ihany koa ny ministerany atitany sy ny ministerany serasera dia ministerany fampianarana dia ministerany population dia misy ny comité de pilotage régionaux izay andraiketan'ny direction régionale ny jeunesse et des sports dia misy ihany koa ny UNICEF any amin'ny faritra zany dia misy représentant ny ireo ministera voalaza tetsy ambony teo
eny amin'ny faritra. Dia misy ny commission technique izay ahitana ny association des jeunes, ny observatoire de la jeunesse sy ny scout. Dia misy ihany koa ireo ambassadeur ny report, ny scout sy ny mpanazava eto Madagasikara, ary koa ny report Madagasikara fellows izay ivondrona ny tanora leader engagé pour io report ho velavelarina sedera eo ambany eo moa ny mahakasika an'izy io. Dia zay zany ny anjara fitenenako dia omeko ny sedera ny fitondrana ny manaraka. Misaotra ireo namana rehetra mpiara-miasa teo aloha izay namelabelatra mikasika ny io report. Dia izao isika dia jery indray hoe ahoana avy ny fomba atao mba ahafahantsika miditra fo io reporter. Dia manasa antsika indray ny finday antsika ho an'izay afaka amin'izao fotoana izao dia alefa an'le teny fanalahisika amin'ny numéro court zany izao. Dia manasa antsika dia indray ny telefoninantsika tsirairay avy dia anoratra message hoe io report tsisy majuscule fa ohatran'io amin'ny tabletantsika io hoe io report amin'ny tambatra io. Dia alefantsika amin'ny 301 le izy. Tsy andoavam-bolana mandefa ny message io fa io teny fotsiny zany no alefantsika amin'ny 301 na amin'ny Telma na amin'ny Airtel na amin'ny Orange dia mety izy. Dia rehefa mandefa an'le izy tsika ho an'izay tonga dia ao anatin'le izy ao dia misy fanontaniana kefitra alefan'jareo eo. Ny voalohany aloha langue tianao ampiasaina, teny malagasy ve sa teny frantsay. Dia misafidy ianao hoe teny malagasy na teny frantsay. Le teny teo hoe rehefa lasa le teny fanalahidy io report dia alefa amin'ny 301 le izy dia misy fanontaniana efatra no alefanao. Teny voalohany misafidy ny teny pirenena izay tianao ho ampiasaina dia mamaly le message ianao dia avy eo izy miteny hoe tonga soa eto amin'ny io report. Dia avy eo indray izy miteny hoe firy taona ianao dia manoratra ny taonanao ianao dia mamaly ianao dia miteny izy avy eo hoe inona ny sexanao, lahy ianao sa vavy. Dia mamaly an'izay ianao dia ny fanontaniana farany fahaefatra dia hoe inona ny asa ataonao, mpianatra ve ianao sa mpiasa sa tsisy occupation. Dia rehefa voavaly izay fanontaniana anankiefatra izay dia miteny izy hoe arabaina tonga soa ianao ho isan'ny io reporter. Rehefa tonga izay message fanindimy izay dia tafiditra anatin'le izy zany ianao. Dia izay zany ny fomba atao raha ohatra ka hiditra ho io reporter isika. Teo aloha teo ny namantsika faly ny teny hoe misy sondage izay alefa amintsika isam-bolana ohatra na isan-kerinandro arakaraka ny firenena. Fa ho an'ny firenentsika dia isam-bolana no nanaovana azy aloha de base. Dia ny teny teo namantsika faly hoe ny valin'ny sondage dia miseho en temps réel ao amin'ny tranonkalan'le firenena. Dia ito ny tranonkalantsika hoe madagascar.ureport.in. Dia raha sokafanareo io dia sahalan'izao amin'ny fafana izao ny zavatra mitranga ao anatin'le site web, izany hoe hitanao ao amin'ny fotoana rehetra sy en temps réel ny valin'ny sondage. Tia ohatra hoe tia misy fanontaniana voalohany izay namboarinay tao ampiasananay. Ohatra hoe tia ny fanontaniana ny voalohany dia reto ny valiny hoe très bonne fito amby telopolo isan-jato tena acceptable izao teny babien izao. Io zany no site web izay ahafahantsika mahita ny valin'ny sondage. Fa tsy ny valin'ny sondage ihany no hita ao anatin'ny site web fa misy information hafa koa. Misy ery ambony ery hoe sélectionnez votre pays. Raha ohatra isika mijery ny valin'ny sondage ihany koa amin'ny firenena 7-70 izay misy an'ity resaka ty dia hitantsika anatin'io daholo ihany koa le izy. Dia ambanimbany site ao ihany rehefa sokafantsika le tranokala dia hita hoe zao avy ny salan-taonan'ireo io reporters amin'le firenena. Dia misy information maro ao ny
contact sy ny à-propos sy ny foire aux questions sy ny article hafa maro izay mikasika ny U-report izay mivotratra ny an-trano moa zany ny ao anatin'ity site web ity. Izay mikasika ny fidirana ho U-reporter sy ny sondage filiko farany hoe alefanao amin'ny 301 ny teny fanalahidy hoe U-report dia misy fanontaniana eo avalon'ny zareo anankiefatra dia mamaly ianao isaky misy fanontaniana dia rehefa tonga ny message hoe tonga soa ianao fa tafiditra ho U-reporter dia efa ao anatin'izy ianao zay efa naman'ny 14 millions U-reporters maneran-tany. Misy teboka anankiray izay tsy voalaza tao anatin'ny famelabelarana teo. Tamin'ny voalohany isika dia lazana hoe misy sondage alefa amin'ny tanora amin'ny U-reporter moa zany isam-bolana dia mamaly ny sondage io le tanora dia avy eo ny valin'ny sondage mipoitra amin'ny site web. Fa nefa ihany koa famadika amin'izay azontsika atao tsara amin'ny U-reporter antsika ny mametraka fanontaniana ohatra ho an'le plateforme zany ohatra hoe misy tematika anankiray mikasika ny santé sexuelle ohatra tianao anontaniana dia mandefa le message ianao dia misy olona manam-pahaizana manokana izay hamaly anao ao anatin'izay tsy andoavam-bola ny famaliana le fanontanianao izay amin'ny SMS na Facebook na amin'ny Viber sy ny WhatsApp. Fa izay fonctionnalité izay mbola tsy tonga aty amin'ny firenentsika aloha amin'izao fa tsy ho ela dia ho tonga aty amintsika ihany koa ho afaka ho ampiasaina sy ho trandrahan'ny tanora malagasy izay fonctionnalité izay hoe misy olana ny tanora dia mandefa afatra izy makany amin'ny 301 na ny page Facebook na ny WhatsApp sy ny rehetrarehetra dia misy mamaly izy hoe izao no tokony ataonao na izao no tokony ataonao. Dia izay ny famelabelarana mikasika ny U-report aloha efa fotoana ny fametrahana fanontaniana satsika izao dia misaotra an'ireo namana izay nanolotra teo aloha, misaotra antsika ihany koa tamin'ny fianonana, misaotra tompoko. Matero oatra magoro par rapport amin'ny présentation aloha mazava tsara fa ny fanontaniana fotsiny ao anatin'le hoe raha misy zavatra tiana anontaniana zany mahakasika an'le tematika teo amin'ny tanora dia efa misy orientation zany avy any amin'ny report manoro an'izay ve? Ia, dia ny fanampin'izay ao amin'ilay hoe resaka ny tontolo ambanivohitra. Isika rehefa miresaka monko dia mieritreritra hoe ny tontolo ambanivohitra any amin'izao ankilavebe any tsy dia voakasika matetika anatina resaka tanora ohatran'io satria zareo tsy mahazo information, tsy mahazo zavatra réseau ohatran'ny aty amin'ny drenivohitra ohatra dia ahoana aiza ohatra zany ny misy ny report amin'ny tontolo ambanivohitra satria ny ankabetsahan'ireny tanora any ambanivohitra ireny mampatonga ilay betsaka fahafatesana eo am-piterana satria ny tanora avy any ambanivohitra tena tsy dia ampy ilay amin'ny sensibilisation ny PF dia iny mampiakatra ny fahafatesana eo am-piterana ary indrindra any ambanivohitra ny tanora any tena be maro ireo latsaky ny 20 taona efa tafiditra be dia be anatin'ny firaisanarana sira tompoko. Ie, mahakasika an'izay hoe ny tanora ny amin'ny tontolo ambanivohitra izay eny sady raha hoe ny antotanisany jerentsika dia maro kokoa ny malagasy monina ny ambanivohitra noho ny an-drenivohitra dia ny U-report dia azo ampiasain'ny tanora na aty an-drenivohitra na ny ambanivohitra satria
ny telefônina tsotra indrindra na ny smartphone tsika le tsara be iny na ny telefônina fozahorana ozy le fitenenana entre guillemets hatramin'ny telefônina tsotra indrindra zany rehefa mandefa ny hoe report io amin'ny 301 manaraka ny toromarika rehetra dia afaka maneho hevitra le tanora miainga amin'le hoe loha hevitra izay miovaova isan-kerinandro na isam-bolana izay. Isam-bolana moa zany no hanomboantsika azy. Ie. Dia zany hoe na ny aty an-drenivohitra na ny any ambanivohitra zany tsy mifidy mihitsy rehefa misy an'izay telefônina afaka andefasana SMS zay dia afaka mandray anjara, afaka ho tonga io reporter daholo le tanora. Dia mahita fanontaniana koa za ato amin'ny chat hoe inona moa no tena ilana ny report. Ny report dia fitaovana anankiray hoy isika ahafahan'ny tanora mandray anjara satria manana zo handray anjara ny tanora sy manana zo aneho hevitra ahafahany maneho an'izay hevitra izay zany mahakasika an'le loha hevitra sy ny zava-misy amin'ny fiainana. Dia manarak'izay rehefa azontsika ny valin'le fanadihadiana dia misy amin'le site web teo hoe tia ny valin'le izy en temps réel dia ahafahany mpitondra fanjakana sy ny mpanapa-kevitra sy ny mpiara-miasa rehetra misehatra ny tanora hoe miasa zany hoe ay ity zany ny tena etaeta ny tanora, ity zany ny tena zava-misy dia ahafahana manao asa mifandraika amin'izay tena filan'ny tanora izay. Misy anapikely azafady. Eny tompoko. Sotra indrindra raha mahitsitsika amin'le fafana hoe izavany hoe izahavy ny mpiara-miasa sy ny mpiara-miombonantoka amin'ny fampandehanana ny U-report. Dia le fantaniana teo hoe ahoana no an'ireo tanora any amin'ny tontolo ambanivohitra mety hoe tsisy réseau akory aza na hoe tsisy telefônina mihitsy satria izay le tena olana. Dia misy voalohany ny anivon'ny faritra comité de pilotage régionaux izay ny DRGS no mitarika anazy. Misy fikasana izay efa en cours le izy hoe asiana borne d'information eo anivon'ny direction ny régionale ny jeunesse sy ny sport zany kasika ny U-report izay ahafahan'ny tanora amin'ny se documenter sy se renseigner amin'ny thématique sy ny sondage sy ny valin'ny sondage rehetrarehetra. Izay anisan'ny fahafahana anankiray izay ahafahan'ny zareo izay alavitra tsy sy fahafahana amin'ny telefônina zany. Fa ny ankoatran'izay ihany koa dia misy ireo ambassadeur U-report. Amin'izao fotoana izao 384 ny ambassadeur izay miparitaka amin'ny faritra anakivalo manerana ny nosy izay mbola toetra any hatrany. Ny asan'ireo ambassadeur ireo dia ny hanampy ny tanora mihitsy izay ny fotony le amin'le alavitra be mba ahafahany zareo misitraka ny U-report sy mahita ny sondage sy ny valin'ny sondage sy mandefa ny fitarainana. Ireo ambassadeur ireo zany karazana relais communautaire izay miparitaka ny anivon'ny fiarahamonina izay hanampy ny tanora eny anivon'ny fiarahamonina. 384 zareo hatreto izay mbola hitomby ihany le izy. Izay no tiako marihana kely misaotra tompoko. Mahakasika an'le hoe accès an'ny hoe U-report na telefônina tsotra no afaka mampiasa anazy zany ny tanora ny ambanivohitra. Dia nefa zao par rapport à statistique hitantsika amin'izao dia ny accès à l'électricité amin'ny milieu rural dia 6,10% ihany. Zany hoe tsy afaka mihitsy zany le tanora ampiasa telefônina. Dia zany hoe na le accès à l'électricité zany dia tena farak'izay critique satria tena hoe 6,10% zany tena tsy ampy ny asasakam-ponina ny ambanivohitra zany mampiasa électricité. Ce qui fait hoe tsy afaka mampiasa telefônina ihany koa ny tanora ny chargena le telefônina fotsiny dia ahoana mahakasika le accessibilité an'le U-report amin'izay. Ie, misaotra amin'izay fanontaniana izay tena mitombina mihitsy. Ie, voalohany aloha ireo 6% 6, ireo tena hoe efa entanitsika ho tonga U-reporter zany. Ie, satria ny faniritsika hoe ny tanora rehetra mihitsy 14 à 30 ans no lasa U-reporter zay. Dia manarak'izay raha misy ny any ambanivohitra mampiasa panneau solaire ichargena ny telefônina dia
afaka ampiasaina daholo reny angovo azo avoazina rehetra reny zany a mba hoe ahafahana mandefa an'le SMS sy mamaly an'izay fanontaniana izay. De manaraka sady mamaly kely an'le eo amin'ny chat hoe ny tanora rehetra na ny manana fahasembanana na tsy manana de tsisy ankanavaka mihitsy fa afaka ny tonga io reporter. De ny farany a raha misy ny tanora any amin'ny zone enclavé de zay indrindra no antony hoe natongavana eto amin'ny eto amin'ity hoe atrikasa momba ny fankakevitra nasionaly ny tanora ity. Isika ireo zao ao anatin'ny fikambanana samihafa sika na vondrona tanora samihafa de afaka isika mampafantatra an'le hafa membre ao amin'ny association atsika, membre ao amin'ny club sy ny sisa. Afaka ankoatran'ny communication atao communication de masse zany de isika tanora mihitsy no andao ifanentana mba ho samy io reporter maneho hevitra ny tena zava-misy iainany daholo ny tanora. Saotra. De hoe amin'le rehefa reporter na izany de somary tapatapaka. Reporter iny ve zany de amin'ny fiteny malagasy zany no andefasanay ny faneho-kevitry nay tanora sa amin'ny fiteny ombonana ohatra hoe anglais sa français. De manaraka an'izay koa de i hevitrinay io ve zany tena ho tafapita marina amin'ny tompon'andraikitra. Zay misaotra. Ia, raha amafisiko kely fanontaniana avy any atsimo atsahana teo de hoe amin'ny fiteny malagasy ke zany izy no horesahana ao anatin'ny reporter mametraka le fanontaniana. Eny tompoko. Angamba ny raisiko ny fanontaniana misaotra anao amin'le fanontaniana izay marina tokoa. Na amin'ny teny malagasy na amin'ny teny frantsay le izy de mety foana. Ny olona izay hamaly anao ao de olona mahay miteny gasy sy miteny frantsay sy miteny anglisy fa amin'ny ankapobeny aloha de teny malagasy sy ny frantsay no nanaovantsika ny sondage sy ny fahamaliana fanontaniana amin'ny YouReport na izany na tsy izany azy. Rehefa tonga ny sondage ao anatin'ny telefoninanao tsy misy texte no andeha hovalianao fa misy hoe A na B. Zany hoe teny fotsiny A na B no alefanao ao de mamaly ianao. Nefa avy eo tsika raha ohatra ka miverina amin'le teniko farany teo hoe ho avokoa ny fahafahana hoe isika reto no andeha hametraka fanontaniana mikasika ana tematika iray amin'ny YouReport de amin'izay fotoana izay ianao nanoratra texte de mety foana izy na amin'ny teny gasy na amin'ny teny français. De le fanontaniana faharoa teo de hoe ny hevitra izay omentsika ve de ho tonga tokoa eo anivon'ny tompon'andraikitra sy ny manam-pahefana. Eny, na maneran-tany YouReport de le misy nivalin'ny sondage teo izay hitantsika teo hoe mivoaka amin'ny site web izy amin'ny fotoana rehetra. Rehefa tena mandeha izy ity mety tonga hatramin'ny 10 millions any tsika no an'ny malagasy ohatra reporter fotsiny izay be olona tsara zany. De rehefa tena mivoy an'izy tsara tsika de ny résultat ny sondage reto ho ampiasain'ny mpiara-miombonantoka sy izay rehetra eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fanaovana plaidoyer sy ny document de projet sy ny rehetrarehetra. Zany hoe le antontanisa mivoaka eto zany de asa amin'ny fandraisana ny fanapahan-kevitra stratégique ho an'ny fanovana fiainan'ny tanora. Zay angamba ny amin'ny ankapobeny no mahaliana izay fanontaniana izay. Tsy haiko ny namana hafa raha mbola misy hanampiana misaotra tompoko. Ny tanora 14 ka hatramin'ny 30 ans ihany ve no afaka mandeha anjara amin'ny reporter? Eny, ny tanora 14-30 ans ihany no afaka mandray anjara amin'ilay YouReport satria ny politika firenenan'ny tanora eto Madagasikara dia izay ny itenenantsika ny tanora zany hoe 14 hatramin'ny 30 taona. Ie, dia misy
tohizana kely misy reto avy le faritra valo misy ny ambassadeur Uriport dia eo ny Sava dia eo ihany koa ny faritra Nosy Atsimo Andrefana, Androy, Atsinanana, Analanjirofo, Analamanga, Boeny reo zany le faritra misy ny ambassadeur Uriport aloha hatreto fa ny faniriana dia ny anakaiky ny tanora rehetra manerana ny faritra 20 samy asiana an'izay hoe na ny comité de pilotage régionaux zany na ny ambassadeur Uriport. Eny, sotra tompoko. Mahakasika ny advocacy fahoria fomba manokana andray dia mety izy ve ny fiara-miasa eo amin'ny Uriport sy ny ministère sy ny advocacy satria ny advocacy fahoria fanao plaidoyer dia ny Uriport anao an'ilay collecte information zay dia mety inona nazo ny ara-niasa amin'izay fotoana izay? Misaotra betsaka amin'izay fanontaniana izay momba an'izay fiara-miasa izay dia izao dia efa fiara-miasa fiantomboan'ny fiara-miasa izao hoe fifanakalozana ataontsika mahakasika ny Uriport Madagasikara izao dia isaorana ny advocacy for youth Madagasikara moa zany manome sehatra ny ministera sy ny UNICEF ahafahana mampafantatra an'izay Uriport Madagasikara izay ho an'ny fikambanana tanora manerana ny nosy hitanay fa aliana amin'ny Uriport izay dia ny doyany dia afaka miara-miasa foana sika mampiroborobo an'izay hoe Uriport izay dia misokatra foana ny ministera sy ny UNICEF ahafahantsika samy hoe mampandroso an'izay fandaran'asa Uriport izay ary indrindra hoe ahatonga an'ilay tanora 14 hatramin'ny 30 taona ho Uriporteur manerana ny nosy na any ambanivohitra izy na any an-drenivohitra. Misaotra tompoko. Fantaniana moa maro dia maro ao kanefa ny fotoanantsika mandeha ihany koa dia aleo fa ho valintsika miandalana ny fantaniana mahakasika ny Uriport fa inoko anefa fa izay efa niarahantsika teo dia efa inona fa mazavazava ny famelabelarana ihany koa isaorana manokana ho antsika izay intervenant rehetra na avy ao ministera na ny solotena avy amin'ny UNICEF Madagasikara fa raha ohatra ka efa vonina kosa madame le directeur ao amin'ny madame Noroengo ao amin'ny MJS dia afaka miditra amin'ny session manaraka isika. Makasitraka be dia be anareo amin'ny fizarana an'ity écran ity dia merci pour d'avoir patienté aussi sy ny vazaha tsara be ilay fekira sy ny sary manan-talenta be ny tanora avy hatrany tsika dia hiditra etona anatin'ity présentation ity satria hitako hoe mila fantarin'ny tanora ihany satria tsika rehetra miara-miasa ao anatin'ny fahasalamana sy fiarovana ny tanora dia mahafaly anay ao ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena ao anivon'ny direction izay andreketako no mizara aminareo rehetrarehetra zany ity cadrage ity ao anatin'izao consultation nationale des jeunes zao. Slide manaraka azafady. Ny cadrage izay hoentiko eto zany dia tsy afa-miala isika fa miainga avy amin'izay misy eto anivon'ny tany sy ny firenena na ireo document rehetra en vigueur hoy izy ny fitenenana dia arak'izany dia misy ny initiative émergence Madagascar izay efa nivadika izy io amin'izao fotoana hoe PEM moa zany navadika plan politique générale de l'État izay mitondra ny asa rehetrarehetra eo anivon'ny ministère rehetra ao anivon'ny gouvernement izany dia misy araka ny fahafantarintsika izay efa andrasana ny fivoahany ny plan émergence Madagascar dia satria tsika misehatra ao anatin'ny tanora dia sy ny fanatanjahantena dia isika eto Madagascar dia manana ny politique nationale de la jeunesse izay tondrana zany ny resaka fiara-miasa sy ny ireo rehetra hoe mahakasika ny momba ny fampandrosoana ny tanora zany eto anivon'ny firenena dia ato anivon'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena no misy ny tena
anay dia toy ireo rehetra membre ao anatin'ny gouvernement dia ny ministère ihany koa dia manana contrat programme izay mampifandray anazy sy mampifamatotra eo anivon'ny primature sy ny présidence izany dia rehefa izany dia tsy maintsy avadika azafady indrindra mba afaka mamoha micro ve le ekipa sasany mba ahafahantsika zany mahazo an'izay hoe ohatry ny ahoana ny ahafahana miasa mivangana zany satria ohatry ny hoe mbola any ambonimbony be zany hoe contrat programme izany dia ahafahana mamosa an'izany dia nanamboatra ny ministère tsy maintsy manao an'ilay atao hoe stratégie nationale jeunesse et tout nom izy dia hoe en vue de la mise en œuvre des Veloran'ny Tanora à la base na hoe engagement des jeunes à la base dia efa nanomboka ny laminasa zany izay nanaovana ny stratégie nationale io manaraka tompoko. Dia araka ny nambarako teo zany dia izay le hoe efa nanomboka izy io dia nanao ny ministère consultation nationale des jeunes nanomboka tamin'ny volana décembre tamin'ny taona lasa ary nitohy tamin'ny volana janoary iny dia efa eo am-pandrafetana zany ny zavatra rehetra izay azy tena anivon'ny faritra izay nandehanana nanaovana ny consultation nationale io dia hivadika an'io document stratégie nationale io izay rehetra karonkevitra rehetra nangalaina tamin'ny tanora izany manaraka. Dia ao anatin'ny plan émergence Madagascar ny anjara asa ministère zany dia mifandraika amin'ilay Velorano fahavalo l'appui aux femmes, aux jeunes, aux plus démunis pour une nation émergente. Dia araka ny indicateur misy ao anatin'ilay izy dia ao amin'ilay contrat programme 8.2 io ny resaka hoe mahakasika ny tanora promotion de la jeunesse dia tsara ihany koa mampahafantatra antsika efa misy ny Velorano 13 izay mahakasika ny hoe sport culture pour la cohésion et la fierté nationale dia ireny moa zany efa hitantsika fa voizina betsaka manerana ny vao sy ny tambazotra rehetra dia araka lasaiko teo zany dia iompana bebe kokoa isika ao anatin'ilay hoe stratégie nationale jeunesse izay efa en cours izy ny teo ny fandrafetana anazy ary aharitra zany telo taona izy io tokony manomboka efa manomboka moa efa ao andalam-panaovana anazy amin'ity taona 2021 ity ary ao anatin'ny roa taona 2023 manaraka. Inona raha vision izay tiantsika hotratrarina ao anatiny vision izany hoe tena lavitrezaka io fa kosa mila hoe mandeha makany daholo ny asa rehetra izay fandrombona ny rehetrarehetra moa zany dia mila zany tsika mieritreritra hoe ny toerana ny tany izay toerantsika sy ny toerana izay hipetrahantsika tanora ireo sy ny anaovantsika ny asa rehetra sy iainantsika dia tokony hoe active mihetsiketsika tsara zany manao asa ary salama ary ihany koa tena hoe ao anatin'izay le hoe voninahitra hiady amin'ny resaka kolokolo sy ny tariny dia mazava ho azy fa ho lasa tia fandriampahalemana maitso ary voninahitra hiatrika ny fivaovan'ny toetrandro. Firy ny tanjona zany inona ny tanjona izay hotratrarina anatin'izany dia io 1,800,000 jeunes tokony hisitrika zany ny asa rehetra izay mikasika ny hoe izay voalaza ao anatin'ilay stratégie jeunesse zany atsiko kely misy enina ny Veloran'ny tanora ao anatin'ilay izy na le engagement des jeunes zany dia resaka pôle emploi resaka fahasalamana sy fiarovana ny tanora ny fandriampahalemana sy ny consolidation de la paix ny ady amin'ny kolikoly araka ny lazaiko teo ary ny resaka environnement dia satria mila miasa ao anatina hoe tanjona voafaritra azo refesina dia nareo koa efa nijery an'izay session izay ilay hoe mila évidence dia eto tsika dia mijery ny indicateur hoe 3600
communauté de base any anivon'ny fokontany anatin'ireny na le hoe amoke zany hoe le vondron'olona ao anatina fokontany maromaro reny dia reny ny anisan'ny tokony ho tratrarina mba ho hisitraka zany ary ho atao any anatin'ireny ilay hoe vision zay nieritreretintsika io manaraka. Dia raha iresaksika manokana zany satria reny hitantsika teo reny le objectif rehetrarehetra dia misy axe stratégique kosa ny ao izay hoe mitondra zany ny fanatanterahana an'io stratégie jeunesse io. Dia misy anaky enina izy reto eo voalohany indrindra ao anatin'izany ny fahasalamana sy fiarovana ny tanora le nambarako rehetrarehetra teo dia ny resaka ihany koa fanampiny ny sport sy ny fialamboly sy ny fanatanjahantena, ny asa rehetra izay ataony amin'ireny centre des jeunes reny eny amin'ireny fitoeran'ny tanora ireny dia eo ihany koa ilay resaka hoe pôle emploi des jeunes zany hoe resaka taniketsa ho an'ny asa zany ho an'ny tanora. Manaraka afaka alefa manaraka avy azafady. Dia raha mikasika an'izay hoe axe stratégique ny le plan stratégique teo dia efa ny vaindohan-drahantsika sy mahasarika antsika indrindra ny tona dia ny hoe santé protection des jeunes. Dia ao anatin'izay nefany misy adiny efatra mila hatrehana manokana dia ny resaka hoe voka loloatra sy ny tsy niriana zany ho an'ny tanora. Ny ado amin'ny fampanambadiana loloatra ny tanora ireo herisetra izay mahazo ho an'ny tanora zany sy ny ankizivavy dia ny tanora tovolahy ihany koa ary ny resaka ady amin'ny zava-mahadomelina. Afaka mametraka fanontaniana foana nareo rehefa avy eo amin'izay manitikitika anareo. Dia ahoana ary ny ahafahana madantanteraka an'ireo asa rehetra ireo dia ao anivon'ny direction santé de la reproduction et protection des jeunes izay misahana an'io l'engagement teo aloha voalazako izay misy service anankiroa ao service santé de la reproduction dia misy ihany koa zany hoe service mikasika an'ilay fahasalamana ara-panana ny tanora mihitsiny dia ao ihany koa service fiarovana tanora ary ny programme santé des jeunes zany ary ny programme de promotion des comportements sains et responsables à travers le life skills zany hoe fandaharana asa mikasika ny fahasalaman'ny tanora. Dia eo ihany koa zany ilay fandaharana asa izay sahana makasika hoe ny fivoizana ireo toetra tokony hananan'ny tanora amin'ny alalan'ny life skills. Dia ahoana nefa ny ahafahantsika mahatratra ny tanjona rehetra satria tsy ny direction rery ny asa ka hoe izay ny andeha ho erisery sy hatrany amin'ny faritra fa reto ary ny mpiara-miombonantoka sy mpiara-miasa akaiky dia ny ministeran'ny fahasalamana, ny ministeran'ny mponina, ny ministeran'ny fampianarana, ny ministeran'ny intérieur et décentralisation, ny UNFPA, UNICEF, ny Wish to Action, ny HP+, Health Policy Plus, efa teo izy omaly ny Wish tamin'ny ankeo, ny Access, ny PSC Madagascar, Fondation Merieux, ECPAT, Maristops, ny OSC rehetra, ny izay misahana izay mampiroborobo fahasalamana sy fiarovana tanora, ny réseau des jeunes toanareo etona zao dia ny ireo anaranareo telo mitambatra ireo zany isany miara-miasa ao anatin'ny MJS ary ny association de jeunesse tsirairay izay mivondrona ao anatinareo ihany koa ary ihany koa ireo jeune père éducateur zany. Dia inavy ary no asa izay tokony ho atao ao anatin'izany dia anisan'izany ny plaidoyer pour instaurer un environnement favorable aux jeunes zany hoe mila mametraka hoe tontolo tena hoe ahafahana manatsara hatrany ny tontolon'ny fiainan'ny tanora zany toy ny hoe resaka hoe lalàna, resaka politika, resaka izay mahakasika ny fiarovantsika ny sy ny fahasalaman'ny tanora. Dia mila ihany koa zany tena hoe amafisina hatrany ny fananan'ny tanora zany
toe-tsaina sy fitondran-tena mba hiarovany tenany mba ahafahany hoe mieritreritra hoe ataoko ahoana ny hoaviko raha ohatra ny ka zao ny ataoko raha manao an'ity sy tsy manao an'ity dia ny tanora ihany koa toanareo dia omena fiofanana dia mampita izany koa amin'ireo tanora namanareo toy ny ireny jeune père éducateur na ny ao amin'ny association dia rehefa avy eo mandeha miasa fa tsy mijanona ho fahaizana fotsiny dia mijanona irery ho anao ilay izy fa zarainao amin'ny hafa dia manao fanentanana ianao dia manome ny fahalalana rehetra izay tokony ho an'ny tanoranao dia amin'ny alalana animation ihany koa izany na amin'ny alalan'ilay atao hoe père éducation no anaovana izany rehetrarehetra izany. Ie, ity izany tsidiko kely fotsiny eto extrait provisoire ity tao anatin'ilay consultation nationale des jeunes à la base izay nambarako tery aloha tery dia hitantsika eto fa ny resaka fampanambadiana lolo ohatra ny resaka grossesse précoce io le resaka toxicomanie tsy hoe akory ny foriporonay fotsiny les priorités voalaza tery aloha tery fa reo misy évidence zany nafana nanoratra zany sy nentina ihany koa mandrafitra n'ilay atota-kevitra zany dia hitantsika amin'izany fa tena mbola olana io resaka hoe grossesse précoce mariage d'enfant sy ny resaka toxicomanie sy ny VBG io dia tsy ho tanisaiko tsirairay ireo fa misy koa ny action izay tokony ho fantatritsika zany hoe rahanao zavatra tsika dia inona no tokony orientation izay ananantsika azo tsika ao anatin'ity consultation nationale anareo ity dia raha sitraka nareo dia ho alaina ihany koa izay nambaranareo tao ahafahantsika mijery hoe anamaintisana sy tena hoe anamafisana ihany koa an'ilay partie zany santé protection des jeunes surtout côté PF ho atsofokontsika ao anatin'izay laminasa izay zany dia avy amin'ny tanora ireo fa tsy izay no namorona an'ireo manaraka ary mamarana azy. Eny ary dia mankasitraka indrindra ny hatramin'ny farany vonona ny amaly ny fanontanianareo izay manetikitika avy any. Misaotra tompoko. Ia, mafana dia mafana tokoa ny fifampitantsika eto ny avy any amin'ny faritra ny avy aty amin'ny intervenant mankasitraka be dia be atsika avy any amin'ny faritra tamin'ny fanontaniana mankasitraka ihany koa ny madame Noroaingo tamin'ny namelabelarina sy tamin'ny ireo valim-panontaniana maro samihafa midika izany fa tena miintéressé ny tanora eo ihany koa nefa isika tompona andraikitra izay mandray andraikitra ihany koa anatin'izany rehetra izany fa amaranako azy angambany dia ifarany ity session iarahana amin'ny madame Nouraingo ity izay mikasika ny santé des jeunes au cœur de l'horizon fin 2030 dia anaovako tsika kompatanana amin'ny madame Nouraingo angambany dia samy andrehatra ny caméra atsika isika any amin'ny faritra dia aranangatanana ho fanehoana ny fankasitrahana sy ny fisaorana ho azy fa modératrice azafady dia afaka maka sary ihany koa amin'ity écran tika dia amin'izay afaka manana archive no sady afaka manana publication ihany koa tsika rehefa amin'ny page ny MJS azafady. Ie tompoko efa misy an'izay mihitsy rehefa efa nakasary nandritra ny session izay rehetra mifandimby ary tsy adino tamin'ity session ny raha antsika androany ity koa efa nisy sary ny raha nanalaina ihany koa dia ampitaina aminareo ny sary izay azontsika dia hosolo ny fifandraisan-tanana dia anao kopakopaka tsika amin'ny madame Nouraingo. Ia misaotra betsaka tamin'ny nameny fitenenana mba ahafahana manazava fohifohy hoe inona zany le lalana natao tongavantsika amin'ity andro anankiroa ity izay mifarana androany. Ny voalohany aloha dia tsy maintsy niainga tamin'ny fitediavana ny ataontsika hoe inona le tanjona. Rehefa nitatsika hoe inona le tanjona dia hitantsika le tanjona. Ny tanjona dia mba ahafahana manohana ny faritra 220 tsy hakanavaka.
dia rehefa voafaritra zany hoe anohana ny faritra 20 sakanavaka ny tanjony dia nitady indray avy eo hoe ahoana ny afahana manohana amin'ny faritra 20 sakanavaka. Ny eritreritra hita voalohany dia hoe aleo mba ho ataontsika misongadina ao anatin'ireny document stratégique sy document financier isan-karazany izay volavolaina avy aty amin'ny central ny filan'ny tanora amin'ny sehatry ny fahasalamana. Raha jerena manokana resaka fahasalamana ara-pananahany dia tojo motsika n'le famaranana n'le atao hoe plan d'action national budgétisé 2016-2020 dia nieritreritra zany zahay hoe aleo zany ho an'ny plan d'action national budgétisé manaraka dia mba ahitatsika taratra mazava hoe aiza ny plasy misy ny tanora, ohatrinona nomena ny tanora, ahoana ny andrefesana hoe misy tokoa ny asa natao ho an'ny tanora sy ny ahoana ny ahafahantsika milaza fa hoe ny tanora no ataontsika lara-pamehana eto amin'ny firenena sy eo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Dia rehefa hita zany mazava tsara hoe ataontsika indray zany ao anatin'le plan d'action national budgétisé satria ny plan d'action national budgétisé dia mandritra ny 5 taona ny zavatra ilain'ny tanora sy ireo etaetan'ny tanora. Dia nitady indray tsika atohany dia nanao antso maromaro dia isaorana moa ireo namaly, isaorana ihany koa ireo tsy namaly, fa isaorana amin'ireo namaly dia ny avao amin'ny famille planning 2020 izay anisan'ny organisation anankiray mpanohana ataontsika hoe lehibe indrindra nyzao asa rehetrarehetra natao zao sy ny toyan'ny asa izay mbola hisy. Dia rehefa nazo zany ny tohany dia notanterahana indray ny asa dia inona le asa le fanombohana n'le asa dia tamin'ny alalan'ny fanofanana andreo ataontsika hoe olona taty amin'ny niveau central zany hoe ireo membre ny association anankitelo ny tanora iray ny ao AFP ary ny tanora quarantine. Rehefa voaofana izy ireo dia namoaka formateur dia ireo formateur ireo indray ireo tonga tany aminareo tany amin'ny faritra 220 raha ny vinavinaina sy ny eritreretina dia faritra 220 le izy kanefa moa sendra ny tsy napozintsika satria tonga tampoka ny covid dia tsy ampy ihany koa ny mety manana ahafahana manatratra n'ireo faritra hafa dia nijanona teo amin'ny faritra 220 fa na nijanona teo amin'ny faritra 220 ary ny fanofanany dia tsy nijanona tamin'ny faritra 220 ny fiainona sy ny fangalana ny etaeta sy ireo izay mba eritreretin'ny tanora mba ho atao anatin'ny paikady izay mahakasika ny tanora. Dia indrotsika androany ary fa tonga amin'ilay ataontsika hoe consultation nationale des jeunes pour le PNB 2021-2025 izay ngamba ny ambangovangony sy lalana kely hoe nodiaviny advocacy for youth tongavany eto fa inoko fa tsy tapitra hoe le izy fa raha ohatra zao ka atao hoe fiatombohana dia tsy zao kosa ny atao hoe fiafarany omeko an'ny modérateur ngamba raha ohatra ka mbola misy fanontaniana hafa dia mbola vonona ny amaly. Ya, makasitraka Andriamatoa OCA tamin'izay famidinana fohifohy ny andohan'ny advocacy for Madagascar sy ny natongavana amin'izao consultation nationale des jeunes izao isika ka fantaniko manaraka satria hoy ianao teo hoe vao fiatombohany ihany inona kay zany no hotohiny raha toa ka hoe vao manomboka isika izao. Eny tompoko ny zavatra rehetra hony dia mila fanomanany. Izao zavatra ataontsika androany zao dia ao anatin'ny fanomanana fotsiny ihany le plan d'action national budgétisé. Rehefa vita indray kosa avy eo le plan satria plan taratasy, ny taratasy tsy manana tanana, ny taratasy tsy manana tongotra fa itsika reto manana tanana, manana tongotra, manana vava dia itsika nanao an'le asa. Le tsika nanao ny asa no tiako teneny eto hoe amin'ny sehatra rehetrarehetra izay misy atsika ny amin'ny faritra rehetrarehetra izay misy atsika dia inoko maromarina fa misy anjara andraikitra afaka ho ataontsika tsirairay ihany ho fampandrosoana ny fireneny. Za mino fa itsika rehetrareto dia tsy le tanora miravoravo tanana fa itsika rehetra dia le tanora mandray andraikitra. Anisan'ny slogan nananganana ny advocacy for youth moa dia le hoe jeune responsable des décisions prises au sein de sa communauté. Raha misy zany fanapa-kevitra voaray eo anivon'ny faritra tsirairay dia aoka tsika tsy le tanora ho mpanakihana fotsiny ihany fa ho tsika le tanora mba hitondra vahaolana sy hitondra le fanapa-kevitra mety eo anivon'ny faritra tsirairay na amin'ny sehatry ny fahasalamana io na amin'ny sehatra hafa. Manaraka tsara ireo 5 principaux etika izay nampianarina antsika tany amin'ny faritra 220. Ho an'ny faritra 220 hafa moa tsy maintsy hojerena hoe ahoana ny hanofanana ny faritra 220 hafa fa tsy misy faritra ambony, tsy misy faritra ambany, tsy misy faritra vy, tsy misy faritra vanana fa Madagasikara iray ihany tsika ary mitovy daholo ny faritra tsirairay ho an'ny advocacy for youth sy ny mpikambana ao aminy. Mbola misy ve ny fanontaniana avy aminao?
makasitraka anao a satria tena anisan'ny zavatra andrasan'ny tanora mihitsy ny hoe inona zany no andraikitra afaka raisiny eny anivon'ny fiarahamonina misy azy raha toa ka nahazo fiofanana izy raha toa ihany koa ka efa nahazo fahalalana maro samihafa teto roa andro tsika teto fa afaka niaraka niona mivantana tamin'ireo tompona andraikitra maro samihafa izay miantsehatra anatin'izany fahasalamany tanora izany dia inona zany fa afaka andray an-tana antsika andray andraikitra isika tanora miainga amintsika no ioavin'izao firenena izao isika no maro anisa antenaina zany fa tsy raviravitahana tokoa isika araka izay noresahan'ny directeurny de projet abapiry advocacy Forum Madagascar izay raha ohatra ka mbola manana nampiana angaby any ianao i OCA amarana antsika azy zavatra tsara antitra anterina ho an'ny tanora indrindra na ihany koa mahakasika ny fahasalaman'ny tanora ihany koa. Eny tompoko ngamany tsy ho be sasiteny sy ho lava resaka intsony ngamany tsika satria efa manatona dia manatona ny oran'ny fanomezana hoe amaranana ny consultation nationale des jeunes. Ny consultation nationale des jeunes no mifarana fa tsy ny asantsika ho an'ny tanora. Ny consultation nationale des jeunes no mifarana fa tsy ny fitiavantsika ny faritra tsirairay ka etona izany ny fanamarena tiako entina dia hoe amin'izay kely anananao afaka ianao mampandroso ny firenena. Amin'izay kely ananantsika zay fahefana kely ananantsika zay ataontsika hoe tombony kely ananantsika dia afaka ireny ampiasaintsika mba ahafahantsika mampandroso ny tanora sy mampandroso ny tsirairay sy ireo manodidina izay manodidina antsika satria ny tanora ny maro anisa hozy isika iarahana malala zay fa ny tanora maro anisa ho vesatra ve ny tanora maro anisa sa tanora maro anisa ho vahaolana eo anivon'ny fiarahamonina misy azy. Itsika izay manatrika ny consultation nationale des jeunes dia irariana tokoa mba ho tanora vahaolana fa tsy ho tanora olana eo anivon'ny faritra izay misy atsika tsirairay ka mba ho afaka tsika rehetra hifarombona mba ahafahantsika mampandroso ny firenena malagasy izay firenena ananatsika. Ny amarana ananazy angamba dia izao mitondra aloha zany ny tena ny fialatsiny avao amina organisation sy olona maromaro maneho ny fialantsiny ny eo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay fantatsika moa amin'izao fa periody tena hoe mafy satria na eo arany Covid-19 dia misy ihany koa ny andraikitra maro isan-karazany izay tsy maintsy atao anisan'izany ny fitadiavana ny vola sy ny izay etomanana ahafahana manampy ny tanora satria ny tanora tsy manaiky raha tsy ampiana dia tsika koa ihany koa dia tsy manaiky koa raha tsy ampiana dia ny lehibe atsika moa zany eo amin'ny fahasalamam-bahoaka dia tena eo anatin'ny fotoana anankiray hoe hikaroana sy eo anatin'ny misy programme anankiray izay hoe track 20 dia izay tsy maintsy voatana any. Eto ihany koa dia mitondra ny fialantsiny avy amin'ny point focal jeune ny FP 2020 dia mengaly randriatsy eny izay tokony tonga anatrika atsika fa noho ny iraka maika izay tsy maintsy ataony ho an'ny tanora dia tsy afaka izy zany manatrika atsika androany. Dia eo moa zany ny fialantsiny fa eo ihany koa ny fisaorany tsy aingambany tsy saotra an'ireo rehetra izay nifarombona tamin'ity consultation nationale de jeunes ity. Eo ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay teo foana nanomboka hatramin'ny juin hatramin'izao izay mbola amarana an'ity consultation nationale de jeunes ity amin'ny fomba ofisialy. Eo ihany koa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay miandry dia miandry tokoa ny vokatra izay ho ateritsika hoe inona zany ny zavatra navoakantsika tato sy mba zavatra hoe ahafahan'izy ireo manampy atsika. Eo ihany koa ireo partenaire financier dia ny voalohany amin'izany moa dia ny famille planning 2020 na hoe ny famille planning 2030. Ao ihany koa ireo organisation maro samihafa. Ny manarak'izany dia ny médecins du monde izay nanampy atsika ihany koa tamin'ny famolavolanan'ny présentation maro isan-karazany. Ao ihany koa ny UKAID situation ary ny farany fatsikely indrindra dia ny Health Policy Plus na ny USAID Health Policy Plus. Tsy hay koa tsy saotra atsika rehetrarehetra participant satria aleo no mahita firenena izay misy vahoaka ka tsisy mpitondra toy izay mahita firenena izay misy mpitondra ka tsy misy vahoaka ka dia tsy hay ny
tsy saotra antsika rehetrarehetra izay nanatrika ny eno sy nandray anjara feno tao anatin'izao consultation nationale des jeunes izao. Ny teniko farany gambany alohan'ny hanomezako ny fitenenana ho an'ny directeur Noroaingo raha toa ka efa afaka manatrika atsika izy dia ny hoe ry tanora atsika Madagasikara anjara atsika ny mampandroso an'i Madagasikara ary trendrasantsika olo-kafa ny ampandroso an'i Madagasikara ka dia miankina lehibe dia lehibe amin'ny finiavana izay nanantsika tsirairay ny mampandroso an'ity fireneny ity sy ny sehatry ny fahasalamana. Omeko anao ary ny fitenenana ny directeur Noroaingo sady amarana n'izao fotoana izao amin'ny fomba ofisialy raha toa ka efa vonona ianao. Efa vonona tompoko dia mankasitraka indrindra na me fitenenana afaly no sady tena hoe velom-bolo soamantsara tafahoana taminareo tanora rehetra tao anatin'ity fikaonan-doham-pirenena izay notaritin'ny tanora nataon'ny tanora ary tena hoe avy aminareo tanora hita zao fa tena manana tokoa firenena manana anareo ary tena tsy ho raraka tany ny zavatra izay nataonareo teto. Anombohako ny fitenenana dia hoe maneho fankatelemana fisaorana mitafotafo izay anareo tanora amin'ny faritra 2020 nandray anjara mivantana sy tsy mivantana ihany koa tao anatin'izao fikaonan-doha sy atrikasa izao. Hita fa tena manana fahavonona nareo andeha hampandroso ny firenena ary indrindra entina iarovana sy entina hanatsarana ny fiainan'ny tanora namanareo ao anatin'ny toerana izay misy ny tsirairay ary ho an'ny firenena ray manontolo ny apakan'izany rehefa avy eo ary tsy ny tanora ihany fa ireo zatovo tadidiontsika fa manomboka 10 taona dia efa mila arovana ny tanorantsika amin'ny resaka hoe rehefa tiantsika izy ho lasaka ao anatin'ny voka loloatra ao anatin'ny hoe fanampanan-dina loloatra dia ahazo ny fahalalana rehetra izy dia inona fa ny zavatra rehetra izay nataona rehetrareto dia voarakitra ao anatina atota taratasy ary tsy ho janona hoe any anaty birao fotsiny izany tsy hijanona ao anatin'ny birao anareo fotsiny izany ihany koa ao anatin'ny birao fikambananareo fa hiakatra ary ho tonga tena hoe ho inona ho anisan'ny outil anankiray entina miasa izany manatanteraka ny izay vinavina-kasa rehetra sy vinavina tetikasa ary na programan'asa sy fandaran'asa rehetra izay tianareo tanora hoentina hampandroso ny firenena ao anatin'ity resaka hoe planning familial ity tsy adinontsika ny hoe efa ho tapitra osisitsika tao anatin'izao fiarahana rehetrarehetra zao ny FP20 aiza ho aiza Madagasikara zao hiatrika sika ny 10 taona manaraka dia mintsika fa anao dingana lehibe miaraka aminareo tanora entintsika hoe mandeha mafy nareo miaraka indrindra ihany koa ary andeha haingana ahafahantsika manatratra ny tanjona indray ao anatin'izay 10 taona manaraka izay ary tsy ngeny amin'ny Madagasikara mba tsy ho any amin'ny hoe laharana fahafihany amin'ny rambony ihany sanatria rehefa hoe atao indray ny évaluation ary tsy ho izany ihany koa tsy ho izany isika fa satria manana tanora mavitrika ny tena hoe ato hoe aleo tsy ny hoe mpitondra tsy misy vahoaka dia tena ho sahirana fa eto dia faly ny vahoaka rehetra faly ny tanora fa satria manana tanora tena vonona sy mijoro ary manana tanora ihany koa mitodika ao amin'ny andriamatoa izay mitondra ny izao fandaharan'asa sy tetikasa izao ianao lehibe ny tetikasa io for advocacy andriamatoa CA ny tarika nanana lohany ny tanora tao anatin'izao fiatrikasa tena hoe goavambe izao tsy moramora manao zavatra ary tena hita fa tokony nareo dia mahasava hoe tonga dia 22 région be izao dia na teo ny tsy fahatombomanana kely rehetrarehetra fomban-javatra reny fa za kosa aloha dia mahita ary tena hoe nanao ezaka lehibe nareo nafana tanteraka an'izao fa tsy moramora ny navita ohatran'izao izany dia
tokotelo mahamasanahandro no nentin'ny OCA tao anatin'ny ny andriamatoa mpitantana zao fandaharana asa zao ao nampifondrina anareo tao anatin'ny consultation nationale des jeunes dia tokotelo mahamasanahandro teo ny fikambanana anankitelo izay natanteraka izany dia arapaina ihany koa ary inona fa itoy hatrany ny fiarahanareo miasa fa mahafinaritra satria afa ihany ny mitambatra mba mahavita zavatra lehibe ihany koa dia ny ambarako dia hoe mampahery anareo tsirairay mihitsy dia mampahery anareo anaty fikambanana dia mampahery ihany koa ny réseau ary manosika sy mampirisika anareo hatrany fa ho lasa lavitra nareo rehefa manao zavatra manomboka amin'ny kely dia mielehibe zao aloha tena fa sehatra goavambe sy avilenta ty consultation nationale izay nanareo ity satria ataoko angambany hoe amin'ny teny français recommandé ao anivon'ny sehatra iraisam-pirenena ny asa izay nataonareo ohatran'izao nitsidiko kely tao anatin'ny fandraisako fitenenana tamin'ny lafiny teknika hoe hoany dia nandeha vory tao anatin'ny FP 2030 maheno ventinareo azafady tao anatin'ny FP 2030 dia mino fa ho tonga any zany atenaina fa ho tonga any zao vokatra izao ary ny asanareo kory tsy hoe verimaina ny fikaonandoha rehetra izay nataonareo tsy ho lany fotsiny rondoha izay nataonareo teto fa ny vokatra izay azonareo sy azontsika niaraka teto dia entitsika ho angalana tsokevitra angalana ihany koa asa indray zany entina manatsara hatrany ny tanjona rehetra izay tsika hotratrarina dia ny amaranako anazy dia makasitraka be da be hatrano dia mampisika foana zany ary ihany koa tsy janony eo nareo fa trandrahoko foana hatramina hoe hatrany sehatra iraisam-pirenena zany dia izay no anjara fitenenako avy amin'ny alalan'ny direction générale de la jeunesse amin'ny anaran'ny ministère izay tompoka vonona foana ary vona iara-iasa aminareo sy ny ministère rehetra izay voakasika izao fiaraha-miasa fandrindrana fahasalaman'ny tanora sy fandrindram-piterana izao makasitraka indrindra tompoko eny tompoko dia tena mamerina sy mamerimberina zany reo fisaorana izay rehetrarehetra vato amin'ny advocacy for youth indrindra ho anao Talea Noroaingo izay nanatrika anay teto hatramin'ny voalohany hatramin'izao eo ihany koa ireo mpiara-miasa maro isan-karazany izay hoarinako moa zany ny ampahany fa mbola misy maro be misy any ambadika any izay manao ny caméra sy ny sisa izay tsy azo adino ka ho faranantsika nga malizy fomba ofisialy dia mba samy mamelona ny caméra-ny daholy isika rehetrarehetra ao amin'ny faritra 2 dia afaka miorakoraka tsika amin'izao faran'izao afaka mitabataba afaka maneho ny hafalitsika rehetra dia misaora betsaka tompoko dia mandra-piona daholo ary